raha iny anaran'i Jesosy misaotra anao anio fa vonisokatra ny vata fahitalavitra dia vavaka ny tsenany marainanay minja iny io fa raha ndreny teninao anatin'izao fandarana izao dia ho voninahitra ao rery zany rehetra zany mitenena Jehova miaino ny mpanomponao amen. Miaraba nisa tokatrano iray anio fandarana mafinaritra anio iarahantsika amin'ny tontolo fahasoavan'Andriamanitra sy ny finoana ary inoko fa hitondra fampaherezana lehibe dia lehibe ho anao ny fanarahanao anti émission ity koa arao ary tompoko lasy tompoko vavy fa aina ho an'izay mahazo azy ny teny ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Raha mijeritsika mikasika momba ny hoe Andriamanitra sy ny sekoliny, raha miteny mikasika momba ny hoe sekolin'Andriamanitra dia tsy fanakarana ny tiako lazaina fa midika fiainona sy fanatanterahana zay lazain'Andriamanitra sy izay asain'Andriamanitra ataotsika ihany koa. Mahafantatrareo hoe fa ninona ny secret nampiavaka ny zava-miafina nampiavaka ny Daniel atao Babilôna. Ny olon-kely rehetra dia miaino izay mpampianatra azy fa Daniel miaino an'Andriamanitra. Raha jerentsika ny Daniel toko voalohany sy ny Daniel toko faharoa dia olon'ny fahalalana sy fahalinana ny amin'Andriamanitra Daniel. Zany no mahatonga ny sain'i Daniel sy ny fony mora misokatra amin'ny zava-panahy. Ohatr'izany koa izao ianao androany maraina taditio fa ny fahalalana ranofo dia manome fahendrena ho an'ny saina, fa ny fahalalana ara-panahy kosa dia mampitombo ny ara-panahy satria mampitoetra ao amin'ny tontolo fieritreretantsika ireo fahatsarana rehetra izay nataon'Andriamanitra antsika ho antsika sy ny akantony zavatra nomen'Andriamanitra antsika tamin'ny fahasoavany. Raha mijeritsika ny tantaram-piainan'i Abrahama, finoan'Andriamanitra no nampitainy tao amin'ny Abrahama mba ahafahan'i Abrahama manana ny finoan'Andriamanitra. Eny hoe Jesosy Kristy tompo lay tompo ny finoantsika. Ny finoana tokony ho hita atao anatsika dia tsy le dingam-pinoana mitovy amin'ny finoana maha olona tsotra. Ny olombelona tsotra ny hoe mino ohatra ho aveto ve dadatosa tsy ho aveto androany, mino hafa ho aveto izy angamba. Ny finoan'olona misy angamba kely ny farany, fa ny an'Andriamanitra tsy zany ny finoany. Ny finoan'Andriamanitra dia le finoana mahita Lazarosy matory ao anaty fahafatesany farana. Zay karazam-pinoan'Andriamanitra zay le finoan'i Jesosy. Ary io finoan'i Jesosy io ny voalaza ny boky ny Hebreo toko 2:12 lay tompo sy mpanefa ny finoantsika. Sady tompo ny finoantsika izy, ny mpanefa ny finoantsika izy, satria ny finoan'i Jesosy no ainefaina. Mahay manefa ny finoana izy raha teo ny tompony zany. Ka ny tiako ho tonga ao anatin'ny fonao dia tadidio fa zay zavatra rehetra naloko ny vavan'Andriamanitra dia hainy tanterahana avokoa. Zany mahatonga amin'ny boky Nomery milaza hoe Andriamanitra nehoany tsy olona ka handainga, na zanak'olombelona ka hanenina, rehefa niteny izy dia ataony, rehefa nilaza izy dia efainy. Amin'ny fomba tsotra, izy ihany no hanefa azy ary izy ihany no hanao azy. Ny tompo tsy mba mahela ny teny fikasana zany ho an'ny olona zay mino azy, ary zay no mahatonga azy mampianatra antsika amin'ny toe-panahytsika, ny toetra maha olona antsika ao anaty mba ahatonga ny fahamorany fiampitany zany finoany izany ho ato anatsika. Zany tsika hijery hoe ohatra n'inona ny endrika isehoany zany finoany zany. Ozy izy ny bokony Mateo 1:12-12 Jesosy ilay mpampianatra tsara sady tompo no milaza fa hatramin'ny andron'ny Jaona mpanao batisa hony ary mandraka ny kehitriny ny fanjakan'ny lanitra dia rombahana ary ny mpandrombaka mahakazy ankeriny. Hitanareo nao ne ohatra ndao tsika hijery hoe mandrombaka voasary fa vokatra ny voasary dia olona roapolo ndray mitangorona amina vodina voasary anankiray fototra voasary ray zay namobe dia jeritreto hoe teny marina aminao fa ao anatina 10 minitra farafahelany tsisy voasary tsony hoe ohatrany hoe voasary tsy namoa io ao anatina 10 minitra, satria raha olona roapolo ny aka ny voasary rehetra misy amin'ny fototra io voasary io dia mandrobaka ny olona mety misy maratra aloha mazava ho azy fa zao mandrobaka mba azo ny anjarany. Dia ohatr'izay mihitsy le tenin'Andriamanitra hoe ny fanjakany lanitra, ny tontolo rehetra momba ny fanjakany lanitra ao anatin'izany ny tenin'Andriamanitra, ao anatin'izany ny fahasoavan'Andriamanitra, ao anatin'izany ireo karazany zavatra maro samihafa zay vao homany lanitra tonga eto an-tany
aseho atao anatsika tamin'ny alalan'ny fanahy sy ny fandraisantsika an' Jesosy ny fanomezam-pahasoavana izay nomeny antsika dia tadio rombahana avokoa zany rehetrarehetra zany amin'ny fomba ahoana tontolo hoentiko mandrombaka atrareo inona no réaction ny olona mpandrombaka ohatran'iza ny fihetsiky ny olona mpandrombaka ny fihetsiky ny olona mpandrombaka dia misisika fa tsy miandry ianao zao raha misy teny mahafinaritra anao zaraina atao anatin'ny ty afatra teny roany maraina ny atao hoe mandrombaka dia mifantoka any amin'ny tanjona mandrapitranga mivokatra tsy mianahana fa misisika hitanareo i Abrahama nampianarin'Andriamanitra mba hanana ny finoany ary ny fasoan'Andriamanitra mandrapitranga n'le vokatra dia Andriamanitra tenany mihitsy no misisika. Hitanareo raha ny feo an'ny olona no menony Jesosy dia tsy tonga tany ampasan'ny Lazarosy izy fa nisisika Jesosy mba hampino ny olona manodidina azy fa possible ny zavatra rehetra rehefa mino ianao. Dia jenareo hoe zavatra nitrangy ny mpianana nankivy azy voalohany voatora-bato antsika fotsy Jesosy hoe velona Lazarosy tsy nasaka anazy tsy androso manodidina vava manodidina ny laza hoe aiza koa zay inona zany lazainy aiza ny fasana eto ny sasany efa miandry andaony ametra-panontaniana amintsika ho anatin'ny fotoana fohy nisy nino ve nisy olona nino ve tamin'ny fotoana nandehanan'i Jesosy anangana Lazarosy tamin'ny maty tsy nisy nino fa Jesosy mihitsy ny tompon'ny finoana amin'ny matompon'ny finoana azy dia afaka mijoro izy ampino manodidina azy zay programa tiany atao. Hitanareo tsy nankiny Jesosy tamin'ny finoana manodidina azy ny fananganana Lazarosy tamin'ny maty nisisika izy azay karazam-pinoana misisika atao amin'i Jesosy zay mandrapitranga mivokatra zay le tiany ananantsika zay koa ny ananan'ny Abrahama nisisika izy mandrapatonga ny Isaka na ilony daholy reo karazana tontolo saritsary-pinoana rehetra tamin'ny ezaka sy eforina taony ezaka Abrahama ane finoany Abrahama ane Ismaely satria varilavy tany amin'ny Agara izy fa saingy zao osy izy hoe miala amin'ny anaran'i Jesosy dia nandeha Agara sy Ismaely zao sarany itoeran'le teny fikasana nisisika izy nidikan'izay navita nahazaka ny Abrahama isisika mandrapitranga ny Isaka tamin'ny fiaretana ara-potoana sy fijoroana sy fizirizirina tao amin'ny teny fikasana zay no mahatonga ny teny voasoratra hoe tsy nihanahana tamin'ny tsy finoana izy ny tsy finoana miteraka fihanahana fa ny fisisiana ampinoana dia mampijoro ao anaty faharetana fa marina ny tenin'Andriamanitra ary tsy maintsy ho tanteraka le izy ary inona ny réaction inona ny fanampin'le izy ny fanampiny dia faran'izay tsotra jereo ny voasoratra eo am'boky ny Romana 5:12 fa ny voasoratra hoe ka nanome voninahitra an'Andriamanitra lasa fiainam-piderana foana amin'ny fiainanao lasa manomboka tsy mitatsita soritra tsony hoe ohatraniza ny vesatra izay zavatra mitranga mitady anahira-tsaina sy mitady anakana anao tsy androso tady Dio fa le tompony finoana ny raisitsika atao anatisika tamin'ny fahateram-baovao rehefa nivavaka tamin'ny fomba tsotritsika hoe raisiko Jesosy lay tompony finoana no ao anatinao lay mpanefan'izay enona lay mpanefan'izay enona no ao anatinao le mpanefan'izay enona no ao anatinao dikan'izay rehefa ao anatinao ny tompony finoana sy mpanefan'ny finoana aiza ny tokony mitoetra ny fihananana sy ny fisalasalana ny zavatra rehetra ain'Andriamanitra atao le Kristy mahay ny zavatra rehetra sady ny teny an'izay teny zay ao anatinao ny zavatra rehetra ainy mino atao satria izy ihany no aneha azy Jesosy anena anehan'le izy tsy hoe any aminao amin'izay akory ny baolina diso zany tsy any aminao ny baolina anananao dia zao ny fanekenao sy ny fankatoavanao ary ny fijoroanao zay fotsiny fa ny fanefanan'le izy tsy anao zay mahatonga amin'ny teny tsy tesarika amin'ny sainao ao hoe takaro tsy takarany tsy amin'ny saina ny minona fa amin'ny fo raha amin'ny saina inona dia mifanakaranao no mikonty fa amin'ny fo no inona fandresen-dahatra raisina fotsiny le teny dia ampitoerina ho famarinana anatin'ny fonao le izy mila mahazaka ny fatokianao le izy mamelona ny fanantenanao le izy maniraka anao hiteny ampinoana le izy ampitranga'le vokatra hita maso satria miasa amin'ny fanosorany Andriamanitra mamadika an'le teny ho tonga vokatra zay tsotra zay le zavatra hitrangy eto androany maraina vavaka ho anao ary vavaka sika raha mianaran'i Jesosy mivavaka ho an'ny mpanaraka ny fandarana mba isy tontolo pahasoavana hitranga amin'ny fanovam-piainana amin'ny fomba tsy takatriny saina eo amin'ny fiainan'izy ireo androany maraina fantatro izany teny zany fa hitondra aina hitondra fahafahana hitondra fanafahana hitondra fahafapo ho an'izay mandre hitako ny sandrinao fa mitsotra
ianao moa Jesosy ny tompony finoanay eo, ianao koa ny mpanefan'izany. Zany mahatonga ilay tsy misalasala, miaina amin'ny fomba tsotra dia mampitranga zavatra goavana, mamaha olana goavana indray amin'ny fomba faran'izay tsotra. Ianao rehefa miteny tsy hoe nikika indroapolo rehefa tonga ny tafiditra sonjan-dranomasina nanafika tady anafitra ny sambokely ny mpianatra fa ny fofosiny ianao, ny fotoana nitsangananao no ela dia nibaiko tamin'ny fomba tsotra ianao, nitsahara nitony dia nety zany. Misafotofoto rehetra amin'ny tokantrano androany maraina, mijoroa Jesosy dia mitenena manonona amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fitsarana ao tokantranonao, misy fiadanana ao tokantranonao, misy fahatoniana ao tokantranonao. Androany maraina no ny fijoron'i Jesosy eo amin'ny toerana misy zay rehetra tontolo sakana misy hatramin'izay ho avadika Andriamanitra ho vavolombelona ireny. Ny aretina ho tonga fahasalamana, ny rofy ho tonga fanasitranana, ny fanaintainana ho tonga fitsaharana, ny lalina mikatona ho tonga vahaolana, ny safotofotofoana ho tonga fiadanana, ary ny fararana hatramin'ny ela ho tonga voninahitra. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Hitako fa ny maty aza dia ho velona androany maraina. Ny matimaty rehetra ho fiainanao dia ho velombelomina indray. Io fanazina nanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty io no mitoetra ato amiko, mitoetra ao anatinao tamin'ny fahateram-baovao, manana fanantenana fatoronao zao amin'ny anaran'i Jesosy. Zao tadidio tenan'ny Kristy tsika, mampalahelo azy raha toka tsy miombona ny tenany. Raha marary ny loha misafo ny tanana, ary raha marary ny tongotra mitaraina ny vava. Zay sika rehetra amin'ny Kristy Jesosy. Rehefa konana raitsika dia aina iraitsika. Tiako ianao zay manatrika amin'ny fahita lavitra, tiako amin'ny fitiavan'i Jesosy ianao, ary fantatro ihany koa fa mivavaka ho ahy ianao. Makasitraka indrindra dia manonona amin'ny fiadanan'ny Tompo ho anisa tokantrano. Veloma tompoko, tain'Andriamanitra indrindra. Finaritra indray zay anio amin'ny alalan'ity fandaran'ity ho an'ny vahoaka malagasy tokantrano tsirairay avy na ny avaratra na ny atsimo na ny andrefana na ny atsinanana. Io manahiatrika ny fanatrehan'Andriamanitra miaraka tsika mianakavy. Akory aby nareo any avaratra any, ny any atsimo, ny andrefana, salama aby tsika ho tahiny Jesosy tsika rehetra. Tiako no milaza aminao zay rehetra tonga teo amin'ny fanatrehan'ny tsy toa nafaly avokoa zay nangetaeta azy. Ary amin'ity takarivo ity, halleluja, amin'ity takarivo ity ho angatsiasy eto Satana satria tafavoaka ianao fa dobo izy androany hariva. Jesosy, misaotra fa ianao manatanteraky, ianao nanao ho anao voninahitra mandrakizay. Toronao androany hariva amin'ny anaran'i Jesosy, toronao androany hariva amin'ny anaran'i Jesosy. Rakoto-davao monsieur rakoto-davao, roapolo taona jamba dia androany inona kena ataoko monsieur inona ataoko zao? Mahita? Inona ataoko amin'ny tamako zao? Roapolo taona jamba! Manomboka mahita! Jereo tika ty! Inona ataoko patsikalo zao? Inona ataoko zao? Ataonao manao, ataonao makatany ty.